Mbola ao anatin'izay fanehoan-kevitra samihafa amin'ny lafiny ara-politika izay ihany rafitra maty ny olona misy eto amin'ny firenena araka ny hevitra Andriamatora Zafiarison Laza sekretera jeneraly ny antoko avitra ho an'ny firenena raha naneho hevitra mahakasika an'izay toetra ara-pirenena izay tamin'ny mpanao gazety ny teny Tolakandro io. Isany resahany mikasika ny refondation de la République sy ny fiarah-miasa amin'ny vondrona iraisam-pirenena. Arahantsika moa ny ambangivangon'izay raha amin'ny Lova Manantsoa Christian Rakotondramanga. Afitra marina ny olona eto amin'ny firenena ity rahantsika malala ny conflit misy eo amin'ny tetezamita ny fitondrana tetezamita sy ny eo anivon'ny primature amin'izao fotoana izao. Izany dia vokatra ny rafitra efa maty efa nazavain'ny avitra amin'ny firenena ombiana eto amin'ity firenena ity ary betsaka ny mivoy amin'izao fotoana izao ilay hoe refondation de la République ary ny fanovany rafitra no viziny be sy maro saingy eo kosa ny mieritreritra hoe andao anao refondation dia akorotana ny fifidianana zay dia lavo ny avitra amin'ny firenena maron-drava satria ny avitra amin'ny firenena no nitaky ny sy ny fifidianana filoham-pirenena hananana ray aman-dreny hitarika ny tena fanovana sy ny refondation de la République. Noho izany tohananay ny daty ny 24 juillet zay apetraky ny senita miaraka amin'ny communauté internationale. Tohananay noho izany fikarakarana fifidianana ary maniry zay mba tsy hiovany zany daty zay intsona hatramin'ny 24 juillet zany hananatsika filoham-pirenena vaovao. Akoatr'izay ny avitra amin'ny firenena zay efa mivoy le fanovana rafitra zany dia efa miantso sahady ny vahoaka malagasy satria efa nitsangana le comité de soutien zay natsangana hanoana amin'ny candidat ny avitra amin'ny firenena dia ny secrétaire général zany amin'ny fifidianana fahavatra amby roapolo volana jolay ho avy izao ary io ny hanohananay hatrany ny daty fahavatra amby roapolo volana jolay satria be dia be koa ny mieritreritra fa tsy ilayntsika ny miaraka amin'ny communauté internationale fa hevitra feno azo lazaina hoe tsy fahendrena ihany ny fialana ao anatin'izany atao hoe communauté internationale zany ary tsy afaka hijanona reny reto amin'ny tenosy ity tsika fa tsy maintsy miara-miasa amin'ny international saingy kosa mametraka ny avitra amin'ny firenena hoe refondation zany hoe mila faritana indray mandeha ny fiarahana miasa amin'ireo firenena vahina sy ireo vondrony firenena vahina zay mifanerasera amintsika mba hahatongavany malagasy amin'le tanjony fanirina hatramin'izay dia le tena fanovana azahoana farim-piainana mifanaraka amin'ny tokony izy amin'ny arenan'ny Madagasikara.